somary mankaty nareo somary mikisaka mankaty nareo mba hidirana ny voavelany fa mitosika be loatra ny tangorona dia ampidirana amin'izay namantsika azy
eny ary tompoko a misaotra n'Andriamanitra lehibe ndray zany isika no zao androandroany zao a izay nomen'Andriamanitra atsika ahafahantsika mivelona eto ambony tany ity ary indrindraindrindra ahafahantsika miaraka manompo an'Andriamanitra ato amin'izao tranon'Andriamanitra izao. Manaraka izany amin'ny anaran'i Jesosy a arabaina daholo ianareo rehetra izay efa tonga ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity tonga mba hanompo an'Andriamanitra ary arabaina tahaka izany akio ianareo izay any tokantrano any ka manaraka ny fandaharana manaraka fotoam-pivavahana amin'ny alalan'ny Facebook na ianareo izay eto Madagasikara na ianareo izay any ampitan-dranomasina amin'ny mampanompo n'Andriamanitra dia tsofoko rano daholo tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'izao fotoam-pivavahana ataontsika izao anie dia hiasa eo amintsika ny herin'Andriamanitra ka zay rehetra marary amin'ity androandroany ity amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrana izy hiala amin'ny herin'aretina amena ary misy zavatra hafa ratsy avy amina divoly mahazo anareo a toy ny hoe famosaviny toy ny hoe akasiparana toy ny hoe tsatoka na onony olo fiandra na inona karazana aretina avy amin'ny divoly amin'ny anaran'i Jesosy ao anatin'izao fotoam-pivavahana izao anafaka anao any Andriamanitra amonjanao any Andriamanitra aoko fantatsika rehetra fa Jesosy Kristy sy ny anarana dia anarana ambony indrindra amin'ny anarana rehetra izay tononona ary araka voalasan'ny Baiboly natao anaiky an'izany anarana izany ny rehetra na ny any an-danitra na ny ety ambony tany na ny any ambany tany amena ko mahazo matokotsika rehetra fa amin'ity androandroany ity hanao zavatra lehibe amintsika Andriamanitra ka satria mintsika sady ho fisaorasian'Andriamanitra dia hoy aho hoe andao hitehaka faran'izay mafy be mihitsy isika raha mbola misy mafy n'izany dia ataovy ihany Jesosy tianay mombanay mandrakizay sady zany ve alleluia dia ny voninahitra ny ho an'Andriamanitra herihery ihany andao hivavakantsika hitsangantsika tompoko dia hiaraka hivavaka hisaotra ny tompony zao fahavelomany zao hisaotra ny tompo fa tonga somatsara ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity hisaotra ny tompo fa afaka manompo an'Andriamanitra isika rehetra na ato amin'ity trano ity na ny amin'ny tokantrano misy atsika any amin'ny alalan'ny fanarano ny Facebook zany dia hotsofotsika rano mba arak'izay nambarako izay mihitsy no tsapantsika rehetrarehetra manaraka zao sy manao zao fotoam-pivavahana izao hivavakantsika tompoko raha io misaotra anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta misaotra anao izahay fa nomenao tompon'andro havelomana iainana hietsena ka dia zao izahay mitoaminao ka tonga eto amin'ity toerana ity ato amin'ity trano ity mba hanompanao samy voninahitra anao enina dia izahay ireo namanay any tokantrano any azy manaraka zao fotoam-pivavahana izao dia miaraka misaotra anao Andriamanitra ko amin'ny anaran'i Jesosy mametraka ty fotoana ity izahay mba ho tahin'Andriamanitra mba tena ho tahin'Andriamanitra ka tena ho tsapany rehetra ny hery fitahin'Andriamanitra izay ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay izy zavatra lehibe sy magaga hitrangana eto ao anatin'izao fotoam-pivavahana izao ka ny marary rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrana ho voatotra ny herin'aretina demony izay fototra matoka ny olona marary miala amin'ny anaran'i Jesosy resy ny ireo famosavina resy ny tsatoka resy ny fiandry resy ny akasiparana resy ny asa devoly resy amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra anao zavatra lehibe sy mahagaga anao androany mino an'izany zahay matoky an'izany zahay ka dia misaotra ary antefo amin'ireo namanay manaraka an'izao fotoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny Facebook ane ny herin'Andriamanitra ihany koa ka dia izy famonjena mahagaga hitranga eo amin'ny fiainan'ny olona rehetra
any tokantrano misy azy any amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka misaotra tompo amen tiaka mafo an Jesosy isika halleluia dia zao no teniko aminareo tonga eto isika mba anompo an'Andriamanitra tsy hoe jerijery na hitazatazana fa tonga tsika mba anompo an'Andriamanitra ary manana fanantenana fo anatin'ny fanomponao azy dia tena hiasa Andriamanitra amen tsisy varany ange raha ohatra ka tongetanao tsy mino fa hiasa ho fiainanao Andriamanitra tsy mino fa ndray zava-tsoa avy any an-danitra ianao na mamaty antoka iny isika kanefa ny azo antoka matoa tongetanao efa nomanin'Andriamanitra ndray zava-tsoa fa dia tomboka ianao ino tomboka ianao anateny tomboka ianao hiandrandra zany fahasoavana zany amin'ity androandroany ity amen asa miandry vavaka spesial ho ataonay mpanompon'Andriamanitra fa ao anatin'izao fotoam-pivavahana ray manontolo zao dia aoka hiandrandra an'izany fahasoavana zany ianao raintsika mpitiavatanana ny mpitarika fotoana eto mpitarika fidiarana Alléluia. Dia mbola faly miarahaba anareo indray zahay amin'ity andro maraina ity na ianareo izay tonga eto amin'izao toerana izao na ianareo izay any tokantranonareo any dia tena hoe ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ane omba anareo mandrakariva ary ny fampaherezana avy amin'ny fanahy masina ane ameno anareo mandrakariva amin'ity andro andranoity dia te hiteny aminao manokana hoe raha tonga eto ianao raha nanokana fotoana ianao androany ionana amin'Andriamanitra dia tena hoe manompo azy amin'ny fonao rehetra isika raha manompo an'Andriamanitra dia ny tanjona anankiray ao anatin'izany dia ny ho any an-danitra isika amen ka dia manainga ianao amin'izao fotoan'izao hoe omany no mandrakizay ianao omany ny fiainana any an-danitra izay miandry ianao ary aza avela andalo foana ny fotoana toy izao fa tena hoe omany ny sainao omany ny fonao omany ny fanahinao fa efa ho avy Jesosy efa kely sisa ny fotoana dia amangy asika eto izy akatsika izy dia ho any an-danitra ho any amin'ilay toerana izay efa nomany ho atsika apino izy amen andao ary sika amin'izao fotoan'izao hiaraka hideran'Andriamanitra anatin'ireto hira ireto hiaraka hifampahery ihany koa isika hoe ho any an-danitra sika rehetra izao dia hiara hideran'ny tompo isika ao anatin'izany Derantu pantega si musica Yara derantu pakafaline Vanessa mesa na marita Yara derantu jai sike Derantu pantega si musica Yara derantu pakafaline Vanessa mesa na marita Derantu pisik Derantu jai sike Derantu pega si musica Yara derantu pagafaline Kanya samesa Nawarita Yara derantu jai sike Derantu pega si musica Yara derantu pagafaline Kanya samesa Nawarita Ano baina ya nora babi Baina sigazabi Yara derantu pagafaline Kanya samesa Nawarita Baina ya nora babi Ano baina sigazabi Yara derantu pagafaline Kanya samesa Nawarita Derantu jai sike Derantu pantega si musica Yara derantu
isike terantumpanteka si muzika yarai terantumpakafanine kanesa maisari tawarina panai sikatabi irai sana wana tanchani yarai terantumpakafanine kanesa maisari tawarina irai saina panai sikatabi irai sana wana tanchani yarai terantumpakafanine kanesa maisari yarai terantumpakafanine yarai terantumpakafanine kanesa maisari tawarina yarai terantumpakafanine terantumpakafanine kanesa maisari tawarina any an-dantrany any misy fiainana any mino mbola ody dia ody any daholo sika rehetra izao any tsisy bangana dia anankiray ary Danitran amis fiainana anin minum mbola ody fa tsy maintsy tody ety de mandalo ihany sy miserana jesosy rehefa mikarakara ny toerana any Danitran amis fiainana anin minum mbola ody fa tsy maintsy tody ety de mandalo ihany sy miserana jesosy rehefa toerana Jesosa tsy misy antakarokana lalakanao e tsy antany atra antany trane Jesosa tsy misy antakarokana lalakanao e tsy antany atra antany trane Danitran zay tonga ihany no aravainy fa manana tombotsoany velonainy mihetsiketsika fa manory ananany akoatra Jesosy any lefa mikaraka lefa manamboatre any Danitran zay tonga ihany no aravainy fa manana tombotsoany velonainy mihetsiketsika fa manory ananany akoatra Jesosy any lefa Jesosa tsy misy antakarokana lalakanao e ty antany atra antany trane Jesosa tsy misy antakarokana lalakanao e ty antany atra antany trane Tiangururu funarewe Malala mpewa kwe Tiangururu funarewe Funarewe ale ya kwe Azamanai Wabi ya kanarewa Sai Ani numisanare Ane Danitran tonga ihany no arava fa manana tombotsoa velonaine iesikesika fa manorona nayako Jesosy any efa manamboatre Jesosy tsy misy antakarokana lalakanao e ty antany atra antany trane Jesosa tsy misy antakarokana lalakanao e ty antany atra antany trane lalakanao
anitrane zany tokoa manomboka aty an-tany ny fiainana any an-danitra tena tsara le tanàna omanin'Andriamanitra ho antsika any a lalala volamena ny any ka asakasaka izay tsy hiomana andeha ho any am'izao fotoana izao a dia tiako ianao anakipy ny masinofonao dia sainsainy hoe vonina tokoa ve ianao zany ho any an-danitra zany efa mety ve ny toe-panahinao sa mbola misy zavatra tokony amboarina raha ohatra ka tsapanao hoe mbola tena mbola tsy ao mihitsy azany Jesosy a dia mangatahany Jesosy amin'izao fotoana izao hoe mangatahany famindrapony mangataha tena hoe ho fenony ianao a tena ho amboarina ianao ho tefeny mba hahafahanao tena hoe ho tonga olona mendrika ankasitrahana olona masina olona afaka nisitraka n'izany hoe fiainana any an-danitra izany dia mangataha ianao amin'izao fotoana izao tenenao amin'ny vavanao tenenao amin'ireo fomba fiteninao hoe za Jesosy a hamasino afa za te hiaraka aminao
raha ho avy eny amin'ny raha lanitra ianao jesosy a dia za anisan'le olona vitsy a ho ampakarina ho any an-danitra miaraka andovan'ny lanitra miaraka aminao mandrakizay za jesosy a za le olona tena hoe hanompo anao a ka manomboka ety atany jesosy dia efa hatomboko sahady zany fanomponanao zany mba tena hoe ahafahako miaina le fiainana tsara fiainana tonga lafatra le paradisa homaninao any an-danitra dia into a jesosy a into a jesosy a hoento miakatra toy izy ohatrany vavakao toy izy ohatrany vavakao miresahany jesosy ianao miresaha hoe ento a jesosy a hoento manakaiky anao a hoento a jesosy a dia ahitan'le hatsaran'le lanitra ao a jesosy io indreto zahay tia hiakaka andovany lanitra miaraka amin'ny situmy zahay hoany aminao jesosy io tohizo ny vavakao teneny jesosy hoe tena tia hitanao sy hatsarany lanitra ao a jesosy io aza velana hodisao zahay jesosy a miany zany fitahina sy fahasoavana omenao zany hoento izahay hoento izahay jesosy tena tia hitanao zany miteneny ianao fantatro hoe ahoana fomba firesanao am jesosy fandroana tenteny aminao hoe aza manaiky ianao aza velandalo fotsiny zao fotoana zao fa tena hoe mangatao jesosy ao mba ho tena ho isandre olona hiakatra any an-danitra ianao retolona rehetra rehetra jesosy hoento enekaikinao ataovy misitraka am'zany mihatsarany lanitra ao zany izahay jesosy ao hoento izahay miakatra any an-danitra hoento any aminao izahay hoento any aminao izahay jesosy io fahitany masonay zao mihoatra noho izany no afa nomenao anay averisika farana hoe hoento miakatra jesosy io sitsony aho eny aminao fa tena te hahitanao sy ny hatsarany lanitra tena ho tafakamby misaotra jesosy a mankasitraka indrindra misaotra noho ny fahasoavana rehetra efa narotsaka ao sy izay mbola ho ataonao aminay misaotra noho ny lanitra izay efa homaninao anay alleloia misaotra andriamanitra ny amin'izay etapa voalohany nitondranao anay teo izay mitominao mba hanompanao amin'ny alalan'ny hira fiderana fiankofany izahay misaotra ny antony tomanao anay ho amin'izany satria tianao izay hanompo anao amin'ny fonay manontolo ary satria tianao izahay ho zaraina fahasoavana ka dia misaotra ray misaotra amin'ny anaran'i jesosy amen maka toerantsika tompoko mampatsiaro anareo aho ty fotoam-pivavahana androany izay atrentsika ity a dia miaraka amintsika eto jesosy ataoko fa ainareo tsara mihitsy ary tadidinareo ny teny nataony jesosy any amin'ny Matthieu 7:20 izy manao hoe fa na aiza no iangona ny roa na ny telo amin'ny anarako dia aiza izy eo voany izy finoana no aneketsika fa eto jesosy ary raha mihinanao fa eto marina izy
dia tsy tokony salasala ianao ny iona aminy androany iresaka aminy androany inona ny zavatra tianao ho ataon'Andriamanitra aminao am'ty taona 24 zay diavintsika ity roa volana mahery kely sisa dia farana taona ka hoy aho hoe inona ny tianao ho ataon'Andriamanitra aminao inona ny zavatra tianao ho tanteran'Andriamanitra aminao andao hivavaka isika ny condition mantsy dia zao raha tianao tanteraka ny zavatra irinao zavatra tadiavinao amin'Andriamanitra ianao mila maloha tena ho azy ahoana tokoa moa no anefany zavatra irinao kanefa ianao azy tsy teram-panahy tsy misy fahasotoana anamafy ny faloranao ny fiainanao ho an'Andriamanitra zay zany ny condition voalohany faharoa miala ianao amin'ny zavatra ratsy ny ainanao na tamin'ny lafininina na tamin'ny lafininina raha mpamaky baiboly anao na ihany koa mpamonjy fotoam-pivavahana eto dia tsy indray mandeha na indroa na intelo na indimy amanenina no efa nandre fananarana fantsiana avy any an-danitra nety mpanompon'Andriamanitra ianao fa efa mibetsaka no zany dia ahitsio arak'izany ny fiainanao ibebao mihitsy tenao ibebahana miondroka anatry Andriamanitra ianao raha natsapy hoe nanota Andriamanitra fa dia naninona loatra rea no niroboka tamin'ny fahotana tahaka niny naninona rea no nanaiky nanao zavatra ratsy tahaka an'ireny dia ibebao zany ifonao zany fa manjary ararotiny divoly lay fahalavonao na lay zavatra tsy nentinao ataonao anakanana anao mba tsy handray zavatra avy any an-danitra afa amin'Andriamanitra amin'ity taona ity ararotiny iny ohatra ampangainy ianao inona valim-bavaka ho azonao inona fitahina menao ho azonao inona zavatra lehibe ho ataon'Andriamanitra aminao ianao ry nanota ianao ry takizao ianao ry takizao ka anao vavaka fonatsika ibebaka amin'Andriamanitra ny amin'ny zavatra tsy nety ary alana tsy hoe sanatria araka le fitetika malagasy hoe mivavaka lahady fa mangalatra kolatsilainy fa rehefa ny fona ny bebaka ianao dia atao veloma tanteraka tsy ho amin'izany itsony aho sura aho tena mino amin'ny foko rehetra ao fa tsy andalo fotsy ity taona ity ho tanteraka aminao ny zavatra andrasanao amin'Andriamanitra ho tanteraka aminao ny zavatra irinao amin'ny anara Jesosy ho tanteraka izany Alleluia amen dia ankoatran'izay nefa roa le devoly tsy anjaran'Andriamanitra mandroaka devoly na anjaran'i Jesosy hoe miala amin'ny rasoa ianao ry devoly fa efa omeko valim-bavaka izy na miala amin'ny rakota anao miala tsindra milaza anarana fa tsy anjaran'Andriamanitra tsy anjaran'i Jesosy tsy anjaran'ny fanahy masina zany fa efa nomenantsika fahefana dia toeritsika le devoly miala teo anao miala eo amiko anao devoly mpanakana devoly mpanasakana miala tanteraka zay ny vavaka ataontsika zay karazany telo zay zany fanorateny ho an'Andriamanitra mafitsika mihitsy mba tena hoe ho an'Andriamanitra tokoa isika faharoa dia ny fanaovan'ny fifonana ny any zavatra tsy mety nataontsika aza manamarinteny ibebao ialao ny ratsy rehetra ary fatelo raintsika ny devoly eto Jesosy efa pare izy hiasa arak'izany tombavaka ataontsika izany tonga dia vavaka avy atrantsika rehetra eo pepetrana ihany no anaovantsika an'izay vavaka izay ataovy amin'ny fona matono lay vavaka halleluia halleluia fahasoavana lehibe ho anay ty fotoam-pivavahana androany ity na zahay ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity nareo na izahay any amin'ny tokantrano misy anay tsiraray avy any dia nreto izahay Andriamanitra nreto izahay samy manamafy fa malotra ny tenanay ny ainay ny fanahinay hoe ho atananao zahay Andriamanitra ho anao zahay satria efa nividy anay tamin'ny rano Jesosy anao Andriamanitra nesorona tao atana devoly zahay mba hoe ho atananao nesorona tao ambany fanzonana izay hoe ho ambany fitahinao nesorona tamin'ny fahafatesana izay mba ho amin'ny fiainana nesorona tamin'ny famaizinana izay mba ho amin'ny fahazavana ry ilay isatry izay antriko mandrakizay fitiavana lehibe no efa fitiavanao anay ka dia atolotra ny tenanay Andriamanitra atolotra ny fiainana rehetra
hoanao zahay, hoanao zahay, hoanao zahay, hoanao zahay Andriamanitra. Ary tsy ala aminao intsony, tsy ala aminao intsony mandritra ny fahavelomanay eto ambony tany ity. Mandra-piavinao Jesosy, apakatra anay eny amin'ny raolinanitra, kakaresanay ho any amin'izay misy anao. Halleloia, halleloia. Ry havanao, amafisy ny faloran-tenanao, ny fanekenao an'Andriamanitra amin'ity androandroany maraina ity. Na dia ianareo ny tokantrano azy, samy mivavaka, samy mandray anjara, vavaka torapo, vavaka vokatry ny fo, samy miaratsiratra manao amin'ity androandroany ity tompoko. Samy mivavaka izy, samy mivavaka izy. Halleloia. Tsara ianao Andriamanitra, tsara ianao. Ary ndreto izahay miondrika eto anatrehanao, manao fifonana, manao fibebahana ny amin'ny temponay ratsy, ny amin'ny fitondran-tenanay tsy nety, ny amin'ny fisainanay naloto. Manao fifonana, manao fibebahana izahay, mamiala ny eloka ianao Andriamanitra, mamiala ny fatosinay e. Ka ny rano Jesosy noentinao manadio anay amin'ity androandroany ity. Sasao izahay, hitafitafiana fotsy, madio, mangatsakatsaka, tahaka ny oram-panala, tahaka ny volon'ondry fotsy. Andriamanitra, tsisy na dia olona ray aminay azy tsy voavela eloka androany, fa izay mety ny fahotany dia azo famelan-keloka, azo famonjena, ary hosasana amin'ny rano Jesosy izy. Ry Andriamanitra io, tena vokatry ny fonay izany vavaka izany, ary ny devoly baka fanahy, devoly namingana, mikala amin'ny anaran'i Jesosy, mikala amin'ny anaran'i Jesosy. Ray mifanaratsy, ray mifanaratsy, azo omena toerana izy, ray mifanaratsy, ray mifanaratsy, toero izy, toero izy, toero izy, avoa izy. Samy mivavaka arak'izany isika rehetra toka eto, samy mivavaka arak'izany isika rehetra toka eto. Amen, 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 amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao Andriamanitra. Amen, amen, amen. Misaotra, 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 misaotra. Resy devoly, didiny ianareo, miala eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala aminay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afafoko amin'ny anaran'i Jesosy le raha nalatsaka teo ambony azy fijaliana, dia ny rano Jesosy Kristy, ranon'ilay zanak'Andriamanitra. Afafoko eto amin'ny toerana ity, ka ho resitosika ny devoly, ary voako mpandresy izay Jesosy hitondranay toy ny fanao izay avy nandresy. Misaotra Andriamanitra. Halleluja. O ny rany Jesu, o ny rany Jesu, o ny rany Jesu. No manadio ahy, tena manadio anao ny rano Jesosy androany. Amen. O ny rany Jesosy, pandresy ahy, tena pandresanao Andriamanitra androany noho ny amin'ny Jesosy sy ny rany. O ny rany Jesosy, o ny rany Jesu, o ny rany Jesu, no manafaka ahy, ho afaka ianao, ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy ianao. O ny rany Jesosy mbola verika ihany. O ny rany Jesu, o ny rany Jesu, o ny rany Jesu. No mampandresy ahy,
misaotra andriamanitro misaotra ny amin'ny fotoam-pivavahana misaotra ny amin'ny fiarana mivavaka natao teo misaotra ny amin'ny fiderana izay efa natao teo ihany koa omena voninahitra ianao anio ampitso ary mandrakizahay misaotra tompo eo an-tananao ty fiangonana ity le hevitra nampisaraka anay taminao andriamanitra efa fony izany efa rava izany no Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany efa fony izany efa rava izany no ny rano Jesosy Kristy izay efa nalatsaka ao anay ka dia misaotra andriamanitro andray zavatsoa zahay amin'izao roa volana mahery kely melony amaranana ny taona 24 izao ny rehetra amin'ity fiangonana ity ny rehetra azay manaraka izao fotoam-pivavahana izao andray fahasoavana izy misaotra andriamanitro halleluia halleluia amen fisaorantsian'andriamanitra dia andao hiteka fara zay mafy izy raha mbola misy mafy zany dia ataovy any Jesosy tianay ombanay mandrakizay sady zany ve halleluia ny voninahitra dia ometsian'andriamanitra ny aino antsika izy teo amin'ny anarana Jesosy voavelany elokao voavelan'andriamanitra ny elokao halleluia aza matahotra zay fiampangana ataony devoly fa efa namelany elokao andriamanitra efa nanamarina anao izy aoka iandrandra ny zavatsolo lanitra anao manomboka androany mandra-pifarany taona ho tanteraka zavatra irinao ho tanteraka zavatra tadiavinao amen dia manarak'izay dia ndao tsika iroso avy hatrany amin'ny fitondranany fanatitra tompoko mampaheranareo mila mino an'andriamanitra sy ny heriny ary mila mino ny teniny isika fiangonana tsy kristianina isika tonga eto raha vao mirorosaina ny amin'io andriamanitra io sy ny teniny ary ny heriny ianao tsy kristianina zay ngambano tena hoe marina amafisiko aminareo fa itsika dia mila mino an'andriamanitra mila mino ny heriny mila mino ny teniny ary zay finoany zay no manosika atsika hoe anaiky tsy akatoa zay lazain'andriamanitra ka anao fanatitsika androany hitondra ny ampafolony zay nitahin'andriamanitra atsika hitondra ny fanatitra fanaotsika mahazatra ary rehefa anao ianao dia tena manaova mifonao manontolo ary manaova tena hoe ampinono fa andriamanitra dia miasa eo amin'ny olona zay mino fa ity ihany koa anefa manaova defi ho fanoeranao ny devoly satria ny devoly ny ataony amin'izao tsika miteny zao amin'izao tsika manompo an'andriamanitra zao dia ny mampisalasalanao ny mampirorosainanao ary tena iazany mihitsy anao mba tsy iny fisian'andriamanitra akory azy zany hoe mpivavaka eto anao manompo an'andriamanitra eto anao fa to aminy anao mba tsy iny fisian'andriamanitra akory ary efa tsy azony amin'izay ianao dia to aminy anao mba irorosaina manoloana ny tena aloka vavan'andriamanitra hoe marina sa tsy marina tanteraka ve teny io sa tsy tanteraka tena marina tokoa ve nyvoasoratra io sa tsy marina atao nirorosaina tahaka izany ianao tsy zany matsy fa efa navita mission devoly teo amin'ny Adamaseva voataona ntsotro zao mihitsy Adamaseva irorosaina ny amin'ny teny aloka vavan'andriamanitra nalahelo be andriamanitra tamin'izany satria ny tenyny devoly ndray no ninony olona fa marina ary malaka kehitriny tsy vitsy amin'ny kristiana no efa azo ny devoly atana tahaka izany malahelo andriamanitra satria mirorosaina eny amin'ny teny aloka ny vavan'andriamanitra ny olona fa le teny devoly no ekeny marina ianao raha manao fanatitra io miaina ny eo an-tanana tsy ampampiasainao io ianao raha manapahafolo-karena io dia tena banga be mivolanao ohatra zany fiasan'ny devoly to amin'ny tsara ngamby ianao hoe makamasina calcule raha tsy mahay mikoty manambola tahak'izao raha dia asorony any ampafolony manambola tahak'izao na dia manaovaka fanatitra valeur tahak'izao hoe dia ohatra devoly izy ihany no maneligela sainao hoe ny tompo sa ny eny dia tiana anao sokabava hoe ny eny dia fatory any amin'ny teny aloka vavanao iny ianao hoe raha vao nanome anao ka miteny ny eny dia miaina tokoa le izy fa tsika mila manao defi mentsika rary ny andriamanitra hoe marina ny teninao ka iakianay ka anao defi anao ny ampafolony anao defi ame fanatitra vokotry ny foko
toeriko ty voly tsy omeko rarina izy tsy omeko vahana izy raha ohatra ny ataontsika ho amarin'Andriamanitra ny teniny osoko afako ozy izy a ny varavarany lanitra ka ampidinako fitahina manambiampy ho anareo ary ataoko hitan'ny olona rehetra fa olona voatay anareo ho tanteraka amin'ny tetoany ity ane zany ho tanteraka ane fanirianao ho tanteraka ane zavatra ilainao amin'Andriamanitra amen raha manome sika dia efa nilaza Jesosy fa omeny akio tsika ary tsy hoe le nomentsika nomeny atsika fa mihoatra lavitra be lavitra noho izay nomenao nomeny Jesosy atsika mino izay voasoratsika ka dia anao izay fanatitra izay zantsika rehetra tompoko dia mandrosa ty alohany ety a isika izay hitondra ny ampafolony izay nitahin'Andriamanitra atsika dia vity zay dia ho tatazana eny atoerana eny a ny fanatitra fanaontsika mazatra ho anatin'izany a dia mbola hideran'Andriamanitra isika miaraka amin'reto namana mpitarika fiderana reto ok participer amin'ny fiderana ianao amen alefa azy afaka mandroso avy hatranytsika izay anatra ny ampafolo-karena ao anatin'izay
Favoraza famina Smersput canta Indray androany amin'ny anaran'i jesosy a ho anareo zay nino ary navita nanohatra ny hevitry ny devoly a tsofoko rano anareo tsy andalo fotsiny tokoa ane ty taona 2024 ity fa ho tanteran'Andriamanitra sy ho afaina aminao inona ny zavatra tianao ataon'Andriamanitra aminao ho tanteraka ane zany tanteraka ane zany ho tanteraka amin'izay nanao amen na mafy be alleloia dia zao a misy filazana anankiray ity a ny fotoam-pivavahana moa zay ataontsika eto amin'ny enin'ora dia fotoam-pivavahana manokana miavaka zany hoe misy vavaka fanafahana dia ny fanafahana ho azy ho fatra ho fo mararo ho fo manantaina ho fo dia isy ihany koa vavaka fanasitranana ny marary dia raha manana fianakaviana na namany ianao marary dia mba fandraisanao anjara amin'ny fotoamana olona ho an'i Jesosy izy ity dia misy fanasana zany a ho zaraina dia io a spesialy amin'ny enina izy io fanasana amin'ny enin'ora ka dia maka ianao a nafiry ny fanasana lainao mahafantatra olona marary a mahafantatra olona manana problème amin'ny fo tahaka zany a dia sovy tonga eto izy a hositran'Andriamanitra izy amin'io ka dia mangataka andreo ray mpianakaviana mpanatrakitra mba androso mangataka zay vehivavy reny mpianakaviana ihany koa mpanatrakitra mba nafaingana fizaran'ilay fanasana eny amintsika eny zany dia mbola hideran'Andriamanitra tsika rehetra ao anatin'izay tompoko tsika hiaraka hitsangana dia sady mandray fanasana ihany ianao anatin'izay a dia ataotsika dia mba mpivy fizara fanasana fa vitsy a manjary ela be tsika hito voatazona eto
ujazandeka simbauri zavantu atsaru misetu deviparananetiye manavukura katina akuvununa janisike manisana timiuva-uva tuaruvanititua maizai matau jazandeka simbauri zavantu wanendanijani wanisike tupuretituanuitsenatike wanendanijani wanisike lapasusitanunenatike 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 makatoerana tompoko dia filazana manaraka mialohan'ny rosotsika amin'ny tenin'Andriamanitra amafisina amintsika moa hoe satria ianareo mamonjy fotoam-pivavana eto amin'ny valoro dia fikseho ny famonjenareo fotoana eto isaky ny alahady amin'ny valoro aza mivoaovy ianao hoe ivadika amin'ny enina na andeha amin'ny folondray fa tena fikseho hoe amin'ny valoro mba ahafahany mpanompon'Andriamanitra mandamina ny fizotra fotoam-pivavana eto mandra-parivon'ny andro zany akory tsy manakana anao raha ohatra ka misy programme tapoka misy zavatra tsy azo ialana dia afaka mamonjy fotoana amin'ny enina ianao na monjy fotoana amin'ny folory ianao fa amin'ny akabeny dia tazomy nyzao famonjena fotoam-pivavana ataonao amin'ny valora izao dia fanampizay ihany koa ny fotoam-pivavana ataontsika tolakandro dia amin'ny 12 na sy amin'ny 2 dia amin'ny maha olon'Andriamanitra atsika dia veriko ary tena inoko fa marina le izy mila mamonjy fotoam-pivavana indrotsika ao anatin'ny alahady anankiray mamonjy amin'ny valory ianao tahaka izao ohatra ianao zao dia mamonjy ihany koa amin'ny 12 na mamonjy amin'ilay 2 zany rehetrarehetra zany matsy atao mba hitazana ny fanantsika ampatanjaka ny fanantsika ary atao ihany koa zany rehetrarehetra zany mba hampitombo ny finoantsika amen na fa ny finoana ao amin'ny baiboly dia avy amin'ny toroteny zay hita mpanompon'Andriamanitra avy amin'ny tenin'i Kristy ka dia tomboka anareo mba handamina fotoana amin'ny valora tahaka ny androany dia avy eo amonjy amin'ny 12 na amonjy amin'ny 2 tolakandro dia fa ny androany tiako anareo raha hiezaka amonjy amin'ny 2 tolakandro satria isy fampianarana manokana eto androany amin'ny tolakandro amin'ny 2 mikasika ny amin'ny fanahy masina zany mantsy fa adinidininy olona ny amin'ny fanahy masina io tsy apetraky ny olona amin'ny andraikiny izy kanefa io ny tena miatoka zavatra rehetra zay lazay ny vavan'Andriamanitra ao anaty baiboly miatoka zavatra rehetra ihany koa zay tsodrano atao mpanompon'Andriamanitra ary miatoka zavatra rehetra ny am'vavaka ataonao ka tsara ho fantatrao ny am'izay so dia zay tokoa tsy fahafantaranao ny am'izay no matokanao mandraka ankehitriny tsy tena hita be ihany ny tena mahakristiana anao hoe aiza ilay Andriamanitra mita aiza ilay Andriamanitra miaraka aminao aiza ilay Andriamanitra mombanao ka dia sainy ianareo ho tokandroany
amin'ny roora izany tompoko ny voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany zay zany ny filazana apetrako amintsika rehetra fa dia io ma koa mantsika amin'izao fotoana zao a andray ny tenin'Andriamanitra ataoko fa tena vonina tsara ianao amen aoko vonina tahaka zany ihany koa ianareo any atokantrano any zay manaraka zao fotoam-pivavahana zao a amin'ny alalan'ny Facebook dia ao anatin'ny fotoam-pivavahana ao anatin'ny toroteny zany a dia afaka nositrana zay tsy mbola sitrana to anatin'izay fiderahana vavaka ny arana nanao zay afaka no afaka ianao afaka no tahina ianao amen na omentsika toerana viatrany a reto mpitarika fiderahana-dreto a toraintsika ndray mpanompon'Andriamanitra zay tondra ten'Andriamanitra amintsika eto zany tompoko Halleluja! Andao ary tsika ivavaka angataka ny fanamasina hiasa mahery ao anatin'izao fotoana izao. Andao ivavaka tompoko. Mivavaha ianao any tenin'Andriamanitra zay ho zaraina eto a mba hitondra fampaherezana, hitondra soa, hitondra hery ho anao izany androany. Andriamanitra misaotra anao izahay. Raha nomenao an'ity fotoana androany ity ahafahana aman-dreny ny teninao. Mitenena ianao fa miaino izay tompo ary vonina andre ny teninao mesa mahery ao anatinay tsirairay avy ary eo kenao tena anatsotra ny tananao ka hikasika anay ny teninao zay ambara eto dia hitondra fampaherezana misaotra tompo alleluia amin'ny anaran'i Jesosy alleluia amen. Tsy haiko hoe inona moa ny tena antony nahatongavanao eto androany. Azafady, mety hoe manana olana ianao, mety hoe marary ianao dia ozy ianao hoe andeha ho any androndra hivavaka fa tena manana olana, tena marary, misy problème eo amin'ny fiainako. Tsy haiko hoe be dia be ny antony mety hahatongavanao eto na hoe fahazarana fotsiny le tonga mivavaka eto a. Fa androany dia mampahery ianao hoe tianao ve ny andray a fitahiana amin'izao fahatongavanao eto izao. Tianao ve tena hoe andray fahasoavana ianao amin'izao fahatongavanao eto izao. Sa tianao ianao tonga dia mody dia tsisy ninona fa ny teo ihany ny teo. Za mino fa raha tonga eto ianao dia tia andray soa avy amin'Andriamanitra, tia andray fahasoavana avy amin'Andriamanitra. Inona ary ny dingana voalohany tokony ataonao a mba hahatonga anao andray fahasoavana avy amin'Andriamanitra raha tonga eto ianao. Araka nambarako teo hoe mety manana olana, mety manana problème, mety misy zavatra mba irinao, na mety hoe misy fikasana mba tianao tanteraka eo amin'ny fiainanao, dia inona ny tokony ataonao? Voalohany ry havana ny zavatra tokony iainan'ny mpino rehetra mba hahatonga ny mpino andray valim-bavaka, andray fitahiana, andray fahasoavana avy amin'Andriamanitra, dia mila miala tanteraka amin'izay rehetra mety ho fahotana. Be dia be ny olona mpino fa mbola manota, fandaingalainga, mangalangalatra, miaina amin'ny fiainan-dratsy eo amin'ny fiarahamonina dia tsisy henatra tsy tahotra mpino nefa dia miady amin'olona sy ny sisa tahaka izany e. Be dia be ny zavatra iainan'ny olona nefa n'izy mbola mpino iainany ao anatin'ny faharatsiana. Betsaka ny zavatra iainan'ny mpino tahaka an'izany. Fa androany a raha tena tianao atsapa ny herin'Andriamanitra hiazy eo amin'ny fiainanao ianao dia manapa-hevitra. Miala amin'izay rehetra mety ho fahotana sy faharatsiana. Azivo amenny. Tsy amenna mafy be fe izany e. Hoe ny tokony ho fiainantsika mpino dia tena olona afaka. Miaina amin'ny fahamasinana. Tsy manao tahaka ny fanao zao tontolo zao. Ny olona zao tontolo zao ange tsy mampaninona azy izy manao ratsy mandainga amin'ny soloky e. Tsy
tsy mampanina azy miaina ny fiainan-dratsy ary tsika mpino tsy tokony ho tahaka izany nefa ny zavatra mampalahelo dia betsaka mipino mbola ohatra izany sady pino izy manoto sady pino izy manao zavatra tsy marina mba ampindramyvola fa averiko ny volanao raha afaka herinandro dia mampindrana tokoa le pino namany fansotra sady mba tia hamonjy azy tonga ny herinandro dia ozy le pino hoe aizaky le volako ndramindry nenao koa zay vola kely iny miaina amin'ny fiainan-dratsy tahaka izany miaina amin'ny zavatra tsy mahasoa tahaka izany miaina amin'ny zavatra tsy marina tahaka izany fa ny zavatra amparesiko anao androany raha tianao tena ho tahin'Andriamanitra ianao ahita ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao a miala amin'izay rehetra mety ho fahotana miala amin'izay rehetra mety ho faratsiana androany manapa-hevitra hanamboatra ny fiainanao ianao ataovy tena hitan'ny olona rehetra mihitsy hoe olom-baovao ianao olona ao amin'ny Kristy ianao tena mpivavaka marina ianao ndraindray nge mahamenatra fa fijery ny olona pino ohatra ny to tena tsy ahitana soritra hoe kristianina mitovitovy amin'ny gentlisa ihany izy mitovitovy amin'ny olona tsy mivavaka ihany izy fa ianao a ty andro androany ity raisy ny fanapahan-kevitra tena iova ho tonga olom-baovao a tena ho hitan'ny olona rehetra fa kristianina tena ho fantatry olona rehetra fa pino a miala amin'izay rehetra mety ho fahotana miala amin'izay rehetra faratsina mino a fa raha izay fanapahan-kevitra izay no raisinao a dia efa androso amin'ny dingana tsaratsara koa ianao ho tahin'Andriamanitra ivany olana ety ny fiainanao ilama ny fiainanao halleloia faharoa raha tena tianao hoe iova ny fiainanao ivany olana dia mila tena mandray an' Jesosy Kristy ianao be dia be mantsy ny olona mivavaka fa mbola tsy tena nandray an' Jesosy fa ianao izay tonga eto manomboka androany raha izy Jesosy ho ao am-ponao ampidiro ao anatinao izy Jesosy nge no Andriamanitra mpamaha olana e Jesosy ene no Andriamanitra mpamonjy e Jesosy nge lay Andriamanitra azo iankina sy anteherana e ary izany mahatonga antsika hoe ankoatrany hoe miala amin'ny fahotana dingana faharoa tokony ataonao dia mandray an' Jesosy ianao ary mampandroso azy ao am-ponao ianao hoe Jesosy o midira atao boko ianao Jesosy o midira atao anatiko ianao Jesosy o majaka mahery eo amin'ny fiainako ianao fa raha mandinika amin'ny baiboly ianao ny olona manana an' Jesosy sy nandray an' Jesosy ihany a no manana vahaolana eo amin'ny fiainana sady zany e ny olona nampandroso an' Jesosy ao am-pony ihany no tena mahita zavatra lehibe mahita n'Andriamanitra mamonjy azy eo amin'ny fiainana ohatra fotsiny zao mampatsiaro any tantaran'ny Petera nanarato nandritry ny alina rehefa nanarato izy dia ambara amin'ny baiboly hoe tsy nahazo na inona fa nangorona ny arato tanapolo andeha ody tsy hitondra trondro tsy hitondra hazan-drano nefa nandritry ny alina niaritra teo dia tonga teo amin'ny toerana io Jesosy mba hitory ny tenin'Andriamanitra dia rehefa tonga teo Jesosy dia vory marobe ny olona dia hoy Jesosy hoe tsy afaka tena hanambara ny tenin'Andriamanitra eto raha ohatra ka vory mandidina tahaka izao reto olona reto a fa zao ny zavatra ho ataoko indramiko ty sambo kely ny Petera ity a dia hiditra ery ampovoambonin'ny rano a dia aveny a no mitory teny amin'izay tsy mihavovona ny olona tsy tery ny toerana afaka mitory ny tenin'Andriamanitra dia
naka ny samby kely ny Petera Jesosy dia nandeha teny anivon-dranomasina dia nanomboka nanambara ny tenin'Andriamanitra. Dia inona ny zavatra nitranga rehefa vita ny toro-teny Jesosy dia hitany Petera ndeha ody tanapolitra hitondra azan-drano ary onena azy izy dia ozy izy Jesosy manao hoe ry Petera, alevy ny aratonao dia atsopao eny milalindalina koa mba azahoana azan-drano. Dia namaly Petera hoe nandritry ny alina tompo no efa nikelezako aina teto fa tsy nazona inona na inona. Dia ho izy vao tonga saina hoe Jesosy nge ty miteny amin'ity dia hoy izy manao hoe kanefa no niteninao dia atsipoka anina rato. Rehefa natsipo ny arato ry havana azan-drano be dia be no azony Petera no rofina ary efa feno ny samby kely roa efa saika lentika satria naninona satria Jesosy niditra tsehatra teo amin'ny fiainany. Ry havana avelao Jesosy hiditra tsehatra eo amin'ny fiainanao, avelao Jesosy anjaka eo amin'ny fiainanao. Raha izy Jesosy ary avelao izy tena hiasa mahery eo amin'ny fiainanao fa mino fa hotahin'Andriamanitra ny fiainanao, ivany olana eo amin'ny fiainanao, afaka anao fagagana lehibe eo amin'ny fiainanao Jesosy. Hitanao hoe atopazony aratonao mba azahoana azan-drano dia tena tanteraka tokoa izany. Tao anatin'io rano ihany nge Petera nararato nandritry ny alina fa ahoana ozy ny Baiboly tsy nahazo na inona na inona. Tao anatin'io rano io ihany Petera no nanarato nandritry ny alina fa tsy nitondra nody fa rehefa nanaky ny tenin'i Jesosy izy dia ambara ny Baiboly hoe feno azan-drano ny samby kely roa ary efa saika ilentika. Mpamaha olana Jesosy, mpamonjy Jesosy, manana olana ve ianao tonga manatika eto amin'ity toerana ity? Mino fa Jesosy hamany olana eo amin'ny fiainanao, ampidiro ao am-ponao izy. Raha izy fizy androany, avelao izy asa mahery eo amin'ny fiainanao, avelao tena anjaka tanteraka eo amin'ny fiainanao izy. Ankoatrany hoe miala amin'ny fahotana ianao dia raha izy Jesosy fa hanova tanteraka ny fiainanao izy, hitondranao amin'ny fiainam-baovao izy ary hamany olana eo amin'ny fiainanao izy dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ary ho tsapanao hoe hafa tokoa ny miaraka amin'ny Jesosy. Halleloia! Tena hafa ny miaraka amin'ny Jesosy. Betsaka ny olona ny mieritreritra hoe Jesosy io midira atao boky ianao, manjaka mahery atao anatiko ianao, raiso andraikitra ny fiainako. Halleloia! Mila tena miankana zato sanjato amin'Andriamanitra ianao ary mila tena avelanao hiasa mahery eo amin'ny fiainanao Jesosy. Jesosy dia nanambara hoe ao amin'ny hoy Jesosy hoe ao amin'ny Jaona 10:15 izao ny vavahady. Raha izao ny hidiran'ny olona dia hiditra sy hivoaka izy ary ahazo hanina. Rehefa tena miditra ao amin'ny Jesosy marina isika ary avelantsika hiditra ao anatintsika Jesosy dia hety avokoa izay rehetra ataontsika ry havana. Halleloia! Hety avokoa izay rehetra ataonao, tena ilamina ny fiainanao. Hatramin'izay ngamany ianao mety mieritreritra hoe fa maninona ary ty fiainako ty ohatrany tsy mety tena milamina, fa maninona ary ty fiainako ty ohatrany tsy mety tena mety tsara, ohatrany tsy mety tsara zay rehetra atao, mba mpivavaka ihany nefa ohatrany tsy mety tsara zay atao satria tsy tena tafiditra lalina eo amin'ny fiainanao Jesosy. Satria tsy nomenao toerana lehibe anjaka ao anatinao Jesosy, satria tsy tena miditra antsehatra feno amin'ny fiainanao Jesosy, fa manomboka androany avelao Jesosy hiditra antsehatra feno amin'ny fiainanao, ho vai tanteraka ny fomba fiainanao, ho vai tanteraka ny fomba fisainanao, amin'ny maha kristianina anao, amin'ny mampino anao,
ome toerana lehibe eo amin'ny fiainanao Jesosy. Halleluja! Ekeo mivavanao hoe Jesosy eo raisiko anao ary omeko toerana lehibe eo amin'ny fiainako a. Hiditra tsehatra fiainao amin'ny fiainako ianao a, fa mino aho fa hiova ny tantaram-piainanao. Teo ianao hatramin'izay ohatra manana olana lava tsy mety miva, ohatra ny tsy mety afaka olana izany, fa raha tena hiditra tsehatra eo amin'ny fiainanao Jesosy a, hiova tanteraka ny tantaram-piainanao. Ho karazan'olona hafa mihitsy ianao, hafa mihitsy ny zotra ny fiainanao amin'izao fiainam-baovao ianao miaraka amin'ny Jesosy izao. Halleluja! Sady zany e. Tsy ampino izany. Dia misy dingana voalohany tokony ataontsika dia inona izy teo? Ony va ny olana ary indray valim-bavaka miala amin'izay rehetra mety ho fahotana. Ary faharoa, inona ny dingana tokony ataontsika mba hahatonga ny fiainantsika tena hety tsara sy hilamina tsara? Mandray an'i Jesosy Kristy eo amin'ny fiainantsika. Zavatra fahatelo tokony dingana ho diavintsika dia tsy hoe mandray an'i Jesosy, be dia be ny olona mandray an'i Jesosy e, fa ny fiainany teo ihany ny fiainany, ny teo ihany ny teo. Izy tsy miova, ny tantaram-piainany tsy miova. Fa inona ny dingana fahatelo izay tokony ho ataontsika mba hahatonga antsika tena hoe ho karazan'olona hafa mihitsy ianao? Halleluja! Dingana fahatelo dia izao. Mila tena mangetaheta ianao mba hanahaka an'i Jesosy. Mangetaheta ianao mba hitovy amin'i Jesosy. Misy olona miteny hoe tsy avinavikevitra ve zany hoe ianao olombelona dia hitovy amin'i Jesosy, hanahaka an'i Jesosy. Paoly apôstôly dia niteny ao amin'ny Korintianina voalohany toko faha 2:1 hoe aoka hanahaka ahy ianareo tahaka ny hanafako an'i Kristy koa. Paoly zany dia tena nanahaka an'i Kristy. Aoka hanahaka ahy ianareo tahaka ny hanafako an'i Kristy koa. Tena nanahaka an'i Kristy Paoly. Sady zany e. Tsy iakoa dia tokony hanahaka an'i Kristy, hanahaka an'Andriamanitra. Be dia be ny Baiboly no mitantaran'izany, ambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Efesianina 5:2 dia ozy izy manao hoe ko amin'izany dia aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo. Zany hoe tsy ampino zany a, tsy hoe mpivavaka fotsiny, fa tena hanahaka an'Andriamanitra. Tsy hoe mpinotsotra, za mpinotsotra, fa tena hanahaka an'Andriamanitra. Paoly moa dia tena nanazava sy nampiseho miariary mihitsy hoe aoka hanahaka ahy ianareo tahaka ny hanahafako an'i Kristy koa. Tena nitovy tamin'i Jesosy, nanahaka an'i Jesosy. Ary ambaran'i Paoly eo amin'ny, nambarako teo amin'ny Efesianina 5:1 hoe aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo. Halleluja! Amen! Tsy ampino reto zany dia tena tokony androso amin'ny lalindalina koa eo amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Ankoatra ny hoe nandray an'i Jesosy ianao a, dia mila manahaka an'i Jesosy, mila manahaka an'Andriamanitra. Amen! Andriamanitra ngera namorona antsika zanak'olombelona dia namorona antsika mba hitovy endrika amin'Andriamanitra. Ao amin'ny Genesis 1:9 dia zao ny ambaran'ny Baiboly ingeo vakitsika. Genesis 1:9 dia zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe
ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika amorona olona tahaka ny endritsika araky ny tarehintsika ary aoka izy anjaka amin'ny asan-drano any amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandady sy mikisaka. Andriamanitra zany raha namorona ny olombelona dia namorona ny olombelona mba ho tahaka niza. Tahaka ny endritsika, tahaka n'Andriamanitra. Ary zay ny ilazako amintsika eto androany hoe manomboka androany dia hovay ny fiainanao hoe. Manaova tahaka ny Paoly hoe aoka nahaka n'Andriamanitra tahaka ny aoka nahaka n'Andriamanitra ianao, aoka nahaka ny Paoly tahaka nanafany amin'ny Kristy. Andriamanitra raha teo rehefa namorona antsika zanak'olombelona dia namorona antsika mba hitovy endrika aminy, hitovy amin'Andriamanitra. Halleloia. Tokony tena hivavaka zany tsika manomboka androany Andriamanitra aoka tena hitovy endrika aminao aoka tsy hoe endrika tarehy zany fa ny fiainana, ny fo, ny toe-po, ny toe-piainanao tokony hitovy amin'Andriamanitra. Sa tsy zany e? Atsangany ny tany zay mangeta eta ho tonga tahaka zany. Tsy tsenjery maimbo fotsiny hoe fa tena izy. Araky io voalaza amin'ny Baiboly hoe Andriamanitra raha namorona olona dia ozy hoe andaontsika amorona olona tahaka ny endritsika. Efa hatramin'ny taloha zany Andriamanitra no namorona olona mba hitovy endrika aminy. Rehefa taty aoriana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy dia nampianatra Jesosy ary Paoly dia nahatsapa mihitsy hoe tahaka izany ny tokony ho fiainany. Aoka izy anahaka any Kristy ary aoka ny olona anahaka an'Andriamanitra tahaka ny Kristy koa. Halleloia. Hitovy amin'Andriamanitra, hitovy amin'ny Kristy. Zany ny tena tokony ho fiainantsika mpino ry havana. Hatramin'izay ngamany ianao ny fieritreretanao ny fiainanao dia hoe za ve mpino androndraka, mpino tsotra. Tsy mpiandraikitra akory, mpino tsotra ka. Za tsy pastera ka. Ry havana, tsy zany ny zava-dehibe fa ianao mitovy endrika amin'Andriamanitra, ianao mitovy amin'ny Jesosy. Ianao tahaka ny Paoly, manahaka ny Jesosy tahaka ny Paoly. Ary tahaka ny nambarako teo hoe anahaka an'Andriamanitra. Amen. Zao ny ambaran'ny boky Matio ao Matio toko 5:7. Koa amin'izany aoko ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo zay any an-danitra. Zany tena tian'Andriamanitra iainantsika hoe mitovy amin'ny Jesosy tahaka izany. Aoko ho tanteraka ianareo. Zay ny ambaran'ny Baiboly dia nifankitsika teo ao amin'ny Matio toko 5:7. Aoko ho tanteraka ianareo. Tsika mpino zany tena tokony olona mandroso ao fahatanterahana, mandroso mba hitovy endrika amin'ny Jesosy, mandroso mba hitovy endrika amin'Andriamanitra. Aza mieritreritra ny tenanao hoe mpino tsotra fotsiny dia misy ny mpino mampalahelo fa rehefa any am-piasana izy dia mpino tsotra. Mitovy amin'ny fanaony gentilisa any am-piasana ny fanaony. Rehefa any am-pianarana izy dia zange mpino tsotra dia izay ataony mpianatra namany ny ataony. Manota ireo mpianatra namany, miaina amin'ny fiainan-dratsy dia izy koa ohatra izany. Fa ianao izay tonga eto androany miova. Ataovy karazan'olona hafa mihitsy ianao. Mitovy endrika amin'Andriamanitra ianao, lavitra ny fahotana, lavitra ny farantsina. Manomboka miaina amin'ny fiainam-baovao, miaina amin'ny fiainana tsara, miaina amin'ny fiainana tena ankasitrahan'Andriamanitra. Fa zany ry havana no ny antson'Andriamanitra tsika.
Halleluia. Za mino faratak zany ny fiainanao a. Tena iana amin'ny fiainam-baovao ianao a. Araky ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina manao hoe koa raha misy olona ao Kristy dia olom-baovao izy a. Efa lasa ny zavatra taloha indreo tonga vaovao ireo. Ianao ve lozy zany tena tsapanao mihitsy hoe vonona iova ho amin'ny fiainam-baovao ary tena tsapanao hoe olona ao amin'ny Kristy marina ianao. Ha, tsisy amenina taraiky. Raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Tena vonona iana amin'ny fiainam-baovao ve ianao? Ho karazan'olona hafa mihitsy. Efa lasa ny zavatra taloha, ianao tonga vaovao. Sady zany. Tena vonona araka izany ve ianao? Raha tena mangetan'izany ianao a, mino a, fa nanontanan'Andriamanitra raha dia hitsotra aminao ka hita ianao. Raha hivavaka ianao dia hamaly vavaka anao Andriamanitra. Halleluia. Raha ngataka ianao dia hanome anao Andriamanitra. Tena hita ianao Andriamanitra. Za mino fa Andriamanitra io a dia vonina hanome antsika pino izay rehetra angatahintsika ka mahasoa ny fiainantsika. Raha ngataka ianao Andriamanitra mba hameo trano a, mba hameo vola hanaovako trano, fa tena leo mandofa trano fa rehefa andofa trano koa ny ohatra ny vetivety dia farany volany e. Ha? Sa tsy marina zany? Rehefa andoha jirama dia ohatra ny vetivety dia tonga ilay jirama. Rehefa misy zavatra ao aloha dia ohatra ny vetivety dia tonga ilay fotoana fandoavana azy. Ohatra ny leo an'izany ianao fa ohatra ny tianao mba hiova amin'izay ny tantaram-piainanao a. Mba manana trano ianao, tompo-trano ianao, mampanofa trano ianao. Aminao tsony mandoa jirama satria efa misy hofatrano raisina isam-bolana andoavana jirama. Tena me milamina ny fiainanao. Mino afa tian'Andriamanitra ho tanterahana eo amin'ny fiainantsika kristianina izany. Fa mba hatonga an'Andriamanitra fa hiasa araka izany dia mila miova ianao araka nambarako teo hoe miala amin'izay rehetra mety ho fahotana. Izay ny voalohany, faharoa dia inona koa ilay dingany? Ha? Manahaka an' Jesosy. Sady zany e. Miaina tahaka ny Paoly. Ozy angamba ny mpino sasany zany ve pastera tsy nofinofy a? Nofinofy ahoana e? Rehefa tena mangetaheta ianao a dia tena tanteran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao zany. Ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao zany. Halleluia. Ny ariavana ny iriko a dia ny tonga ny mpino tena horeharehan'Andriamanitra ary ho vavolombelona amin'ny maha-kristianina azy. Tsy kristianina mpitrosa lava. Sady zany e. Tsy kristianina ory lava. Tsy kristianina feno fisentona lava. Tsy kristianina mampalahelo lava. Mampalahelo ny mpiara-miasa aminy hoe ohatra mampalahelo tokoa izy iny fa maromaro anako fa ohatra ny valo ny zanany nefa ny karama mitovy amin'ny antsika ihany. Mampalahelo izy. Ry havana, tsy natao hitsetseran'ny olona ohatra izany ny kristianina. Tsy natao olona ahatonga ny olona honena lavana hoe mampalahelo. Fa ny kristianina dia tokony ho reharehan'Andriamanitra. Raha misy reharehan'Andriamanitra dia ny kristianina hoe pino. Zany ka tena pino. Zany ka tena mpivavaka. Halleluia. Halleluia. Tiavitanana mafy Andriamanitra. Fa mino afa ho tanteran'Andriamanitra eo fiainantsika zany.
farany dia izao akoatra ny hitahin'Andriamanitra ny fiainanao a ovan'Andriamanitra tanteraka ny fiainanao rehetra manontolo tsy mitovy amin'ny taloha intsony hafa ny taloha fa zao ianao efa miova za matetika mijery an'ireny misy mpinotra ny be tamin'izao fiangonana zao fiangonana zao mantsy efa ela zay mivady ary moa efa 10 taona nanao pastera dia misy mpino efa ela be efa niaraka taminay ohatra zany koa izy ny mpino dia taloha izy dia tena hitanao mihitsy hoe na ny akanjo na ny kirarony a dia ohatra ny mampalahelo olona mampalahelo mahantra kely fa taty aoriana amin'izao fotoan'izao a tsy fantatra ntsony izy hoe mbola iny ihany ve le izy taloha iny fa lasa karazan'olona hafa mihitsy e ary tahaka izany no tian'Andriamanitra hitondrana ny fiainantsika rehetra tsy hakanavako fa isika rehetra zay tonga manatrika eto tian'Andriamanitra ho tahina ary ho karazany olona hafa mihitsy ary ny fianakavianao dia ho gaga hoe mbola ranona ihany ve iny mbola izy ihany ve ary toa miova be ny fiainany tian'Andriamanitra ho entina tahaka izany tsika ho reharehany ho voninahitra ny anarany taloha ianao ataon'olona fanondromolotra hoe misy mpivarotra angambany eo akaikinareo dia mandondony ianao mba vonjeo siramamy kely fa misy vahiny dia mba hanaovana kafe an'le vahiny dia efa tondron'le mpivarotra molotra fotsiny fa inona moa ny ataony fa ino ny kafe anao ny sambodava sahiran-dava fa rehefa tena mijoro araka le nambarako teo ianao samy iny fa iova tanteraka ny tantaram-piainanao alleloia ho karazan'olona hafa mihitsy ianao zay terme zay mantsy mba tena tiako mihitsy hoe karazan'olona hafa satria za koa ny taloha tena niaina tamin'ny fiainana sahirana sy nyjaly e rehefa afaka baka nianatra teny akatso a dia nyray aman-dreniko tsy tatia Tananarivo fa tany Antsirabe dia tena nofokely oatra izany ny mba vidiana sy hohanina zara raha misy hohanina sahirana tena tsapako mihitsy hoe nona lava miady amin'ny fiainana fa ny zavatra mampahery ahy dia izao rehefa tonga tao amin'i Jesosy aho dia niova ny fiainako niakatra tsikelikely niakatra tsikelikely niakatra tsikelikely ary tsapako mihitsy hoe tsapako mihitsy hoe tamin'ny voalohany aho dia bedibedy ny ray tampo amiko hoe inona fivavahana inona ny ala amin'ny fianarana hony dia mivavaka anao pastera zany nataony ahy taloha fa amin'izao fotoan'izao a dia tena voataonako an'i Jesosy ny akamaroan'ireo mpiray tampo amiko resy lahatra hoe ao amin'i Jesosy ny tena misy fiainana ao amin'i Jesosy ny tena fiainana ry havanao tsy mba tianao tahaka izany ve ianao amboary ny fiainanao olo-baovao tanteraka ianao tena Jesosy mihitsy no velona ao am-ponao ary ianao nanao veloma amin'ny toetra raty sy ny fahotana halleloia ary ianao manana etaeta mba tena anaka an'Andriamanitra hitovy amin'i Jesosy fa raha ho tahaka izany ianao a dia mino aho fa omena voninahitra Andriamanitra moramora aminao mitaona ny havanao hivavaka moramora aminao mitaona ny olona mpiara-miasa aminao hivavaka fa raha olona misamidava ianao tsy ianao ary izy olona misamidava anakanao azy zany
anaka aloha isamidava koa zany ozy fa raha ohatra ka tena iovy ianao ka andeha araka izany tenin'Andriamanitra zany a dia ny olona mihitsy no anontany hoe fa inona no nataonareo e inona ny vaovao e ahoana ny zava-misy bazarao e dia mora aminao ny hitaonany olona ho an'i Jesosy ry havano ho faranako izao tenin'Andriamanitra izao a hivavaka tsika mivavah ianao mba hiala amin'izay rehetra mety ho fahotana aloha tsy fantako hoe sambolan'olona dia tsy mamerina zany ny fahotana ratsy iainanao na ihany koa hoe tsy haiko hoe zay mety ho fahotana eo amin'ny fiainanao manapa-hevitra dia teneny tompo esory amin'izany a hiala amin'izany a Andriamanitra hiaina amin'ny fiainam-baovao a anamasina ny tenanao ianao tena hiaina amin'ny fiainam-baovao ianao manomboka androany anamasina ny fiainanao ary amelan'i Jesosy anjaka ao am-ponao ianao hoe Jesosy io manjaka tanteraka tompoko ianao mangetahetanao a milanao a aoka tena ianao ny velona atao anatin'ny foko a tena hivavaka ho tahaka izany ianao ary atoloro an'Andriamanitra ny fiainanao tompo aoka anahaka anao a aoka tena hiaina amin'ny fiainam-baovao a aoka tena ho karazan'olona hafa mihitsy a fa ho hitanao fa tena angetaheta hitovy aminao ny olona ho voataonanao an'i Jesosy ny olona ary ianao hiaina amin'ny fiainam-baovao tanteraka tsy ho tahaka ny tamin'izay lasy zay tsony ny fiainanao fa ho hitan'ny olona rehetra ny fiovana eo amin'ny fiainanao a ho hitan'ny olona rehetra fa miova tokoa ianao a karazan'olona hafa mihitsy andao ary tsy kivavaka ho amin'izay misaotra anao Andriamanitra mame voninahitra anao zahay fa zao fiangonana izao dia fiangonana ho araka ny fonao isan'andro ny fiainanay fiangonana tena hitoetra amin'ny maha-kristianina azy tsy manota intsony tsy voataona ny devoly anota intsony fa ho kristianina tena hitoetra anao sitraponao ety atantaka ny any an-danitra ho kristianina tena manana Jesosy mitoetra ao anatinay zahay Andriamanitra ary ho kristianina anahaka an Kristy anao sitrapo Kristy anahaka an'Andriamanitra ho tanteraka tahaka an'Andriamanitra halleloia tompo ny fanenao masina no milatsaka eto ka hitondra fiainanay ho arak'izany misaotra Andriamanitra misaotra makasitraka anao amen alleluia alleluia teralaza sandra atolotro anao alleluia oh alleluia samy mira amin'ny folo matory izy a alleluia teralaza saotra atolotro anao alleluia o ray malala apetrao ny fona tananao apetrao eo ny fona tananao ary mira amin'ny fona mantolo teralaza saotra atolotro anao ray malala Jesosy
Jesosy tompo, Jesosy tompo, Jesosy tompo, Jesus tompo, Terra laza saucha, Antuluju anao, Jesus tompo, fanay masina, fanay masino, fanay masina, fanay masino, Terra laza saucha, Antuluju anao, fanay masino. Aoka gina taotsika rehetra akipimo masonao, akipimo masonao. Raha voarainao tsara ilay afatra nentina teo, tsy avy aminay mpanompon'Andriamanitra izay afatra izay, fa avy amin'Andriamanitra. Raha voarainao tsara izay afatra izay, ka nisy fanapa-kevitra atao anatinao, fa hiala amin'ny fahotana ianao, hiala amin'ireo zavatra ratsy niainanao hatramin'izay ianao. Tena nanapa-kevitra fa ampitoetra an Jesosy ho ao anatinao, irosa fahatanterahana, anaka ilay zanaka malala, anaka an Kristy, ho tanteraka fanarana an'Andriamanitra. Mino aho fa raha ivavako anareo ao dia ho sitrana ianareo izay marary, ivan'ny olana eo amin'ny fiainanareo, ary ho tahina tokoa ianareo amin'izao roa volana mahery kely mialohan'ny hamaranana ny taona izao. Anao an'izany eo amin'ny fiainanao Andriamanitra androany, apetrao amin'ny fonao tananao azy, mametraka fanontanianao, tena vonina arak'izany vianao, tena vonina vianao. Raiso azy ny famonjena lehibe ataon'Andriamanitra ho anao amin'ny alalany vavaka ataoko, ho sitrana ianao izay marary. Andriamanitra manonona famindraponao ao androany ho an'ny olona rehetra tonga eto. Raha misy marary amin'ireo olon'ireo ka tsy mbola sitrana izy to anatin'ilay fotoam-pivavahana natomboka tamin'ny alalan'ny hira sy mivavaka teo, dia ho sitrana izy amin'izao vavaka ataoko izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mandidy ny aretina rehetra ao, mihiala amin'ny anaran'i Jesosy, sitranina ny marary na aretina inona masony olona, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy izy, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy izy. Ho an'ireo izay marary eo amin'ny fo, misy fanantenana amin'ny fo, misy fivitosana amin'ny fo, be rano loatra ny fo, taintena ny fo, manantena ny fo, amin'ny anaran'i Jesosy sitranina izany olo izany, sitranina izany olo izany, esorina amin'izany olo izany ny aretina, esorina amin'izany olo izany ny aretina, mandidy anao ry aretina, mialo amin'ny fo ny olona ianao zao, mialo amin'ny fo ny olona ianao zao dia zao ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Reo fanaratsy rehetra ihany koa mpanao sakana, satria efa tsofoko ran'ny olona, fa ho tanteran'Andriamanitra fiainana zavatra iriny amin'ny tetony ity, kanefa misy mpanao sakana ao, didina izany mpanao sakana izany, amin'ny anaran'i Jesosy miala, amin'ny anaran'i Jesosy miala eo anoloana, sokafako ny lalana, mizotra tsy sakatsakana ho amin'ny fitahiana fiangonana, ho amin'ny fanambinana fiangonana, ho tanteraka ny ry fiangonana. Eto tsara ny bizina izay atao ndreto olondreto, eto tsara ny famelomatena ndreto olondreto, eto tsara fidiram-bolana eo amin'ny fiainany. Tompo Andriamanitra, ho vavolombelo ny herinao sy fisenao ane ty fiangonana ity, ny rehetra na dia olona samba tonga eto azy, angatahako aminao Andriamanitra, vonjenao isandroany, vonjenao isandroany. Misaotra ry Andriamanitra io, mitera sy mankalazanao ao, omena voninahitra anao Andriamanitra. Halleluja, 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 halleluja. Mideranao Andriamanitra, fa lehibe ianao,
andaotsika hira mafy be mihitsy a tena farazay mafy atao mafy no zany any fa lehibe ianao lideranao jesosy Magaga ianao Jesosy io miderana Jesosy tompo magaga ianao mideranao fanay masina Andriamanitra tena midera sy mame voninahitra anao zahay fa tena asianao miariary ny alehibe ny fitiavanao anay fiangonana Refy eto Androdrakely sy ireo olona nanaraka ny fitoam-pivavahana natao tamin'ity androandroany ity tena lehibe aminay ny fitiavanao misaotra fa tena andray zava-tsoa tokoa zahay amin'ity taona ity tena andray zava-tsoa zahay amin'ity taona ity tsy delatra ny taona ho tanteraka aminay zavatra rehetra nirinay anao zavatra magaga ho fiainanay ianao ka dia misaotra ary ny devoly nandamoka tetikady misaotra tompo halleloia amen satria mino isika fa Andriamanitra hitondratsika ho amin'ny fahasoavana be amin'izao faraparan-taona izao dia andao hisaotra azy amin'ny alalan'ny teka sy orakoraka farazay mafetsy halleluia amen ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irihery any anokana fotoana anaovana vavaka moa zany isika ho andreo zanakitsika anala fanadinana baccalauréat manomboka rapitso alatsinainy fa mialohan'izay aloha dia mbola mafisoko aminareo foana ny famonjena fotoana eto fikseho amin'ny valory amen dia mamonjea ihany koa anao fotoana fandrony miditra amin'ny 12 ora na miditra amin'ny 2 ora zay safidinao zany a mety daholo fa ny androany a dia tiako anareo a amonjy amin'ny 2 ora satria misy fotoana spesial hitondrana anareo a androany amin'ny 2 ora zay inoko fa fotoana zay andravarava andreo sakatsakana nareo fanengelenana mba tonga atsika tena nanantoka hoe miavaka amin'ny fiainana amin'ny taona ity atry amin'ny taona ity ihany fa amin'ny taona ho avy ifandimby amen deo hiteka ho an Jesosy tsika halleloia dia fivirinitsika andavanandro moa tsy miova talata sy alakamisy a samy manomboka amin'ny 12 ora daholo ireo dia tonga fa tompoko talata sy alakamisy dia samy fampitony samy fanetana
tongava mamototoana am'robe folora zay zany tompoko no filazana fa ivavako ndra namatsika anao fanadinana bacaloria manomboka rapitsondray zanytsika ka angatany ianareo mba hitsangana amy toera misy anareo eny a fa ivavaka zanytsika rehetra mino ve nareo fa nivavaka ataoko anareo dia ho tanteran'Andriamanitra mino ve eny azy apetra amin'ny fonao tananao fa hivavakatsika Andriamanitra am'izao fotoana zao dia manao vavaka ny mpanomponao ho andre olona zay anao fanadinana bacaloria rampitso dia reo hitanao mitsangandreo Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy aoka mangy andreo olondreo anao ametraka finoana sy fatokina ao anatiny ka tsy ho sahirana izy ny amin'ny fanadinana zay ataony manomboka rapitso tena atao fitsapany fa ny fitahinao dia eo aminy tokoa ka homoranina ny manatateraka fanadinana ianao no Andriamanitra mpanome saina mpanome fahendrena mpanome fitadidina ianao ihany koa nefa no Andriamanitra zay manao ny olonao ho lohany fa tsy ho rambony ho voalohany fa tsy ho farany koa dia amin'ny anaran'i Jesosy no hitsofako rano andreo zay mitsangana anao fanadinana rapitso ho taina tokoa ane izy ho taina tokoa ane izy misaotra ray malala amin'ny anaran'i Jesosy no hanaovana vavaka misaotra tompo amen maka toerana tompoko dia ho tafita ne anareo dia zao miteny koa tena ho tafita ianareo fa tandremo tadidio zao afatra androany zay fa 20 volana oktobra teniko aminareo zao aoka tsy vaty amin'ny Andriamanitra ianao rehefa tafita ianao lasa ambony ianao manana toerana tsara ianao teo amin'ny firenena nataonga ny ampitan-dranomasina tandremo mba tsy ho adininao Jesosy Kristy tsy ho adininao zao maolony Andriamanitra anao zao malahelo Andriamanitra raha ohatra ka adininao matoka manafatrafatra nareo tsangandreo ho tafita amen ka na dia misy zavatra fahavaritra fiainanao azy soronao an-tsainao tsony natao ho tafita zay ny teny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny alady fa 20 volana oktobra taona 2020 natao tafita ary natao ho tafita tokoa ianao amen ny vondrahitra any ho an'Andriamanitra erihery any a ho farantsika ny fotoana ny arana teto a misaotra ny tompo isika no tahiny to anaty ty fotoam-pivavany ity na isika toka teto a na ianareo zay manaraka zao fotoam-pivavany zao any amin'ny tokantrano misy anareo any ka dia andao tsika hitsangana anao hira anankiray aloha mba tena hoe hitotorepike niomana ho am'izay ve anareo totorepika tena hifaly tena hiravo amen rehefa azy Alleluia satria efa manana an Jesosy ao anatinao ianao dia afaka miteny ianao amin'izao fotoana izao hoe tsy manitra intsony a Jesosy tsy manitra intsony satria efa manana anao efa miaraka aminao efa hovainao ny fiainako amen Jesús se fama no maravilha. Se ataura no suri, e fiaina não ia cachamuri. E o afroreja de facile, Jesus se fama no maravilha. Se mate tudo a Jesus, vamos a caminhar. Se mate tudo a Jesus, vamos a caminhar. Soso, I'm better than I know.
fiainako rehetra jesosy ampelatananao e nihoaviko rehetra jesosy ampelatananao e sono città di tutti mi guardo regia te ma mira già vece so se fa una te si inizia da ora na curi mi appizzo una città di tutti mi guardo regia te ma mira già vece so se fa una te si mangi tu non te so fammi a camminare so cambiare a camminare mi tiene pure chance so appena tananawe mi guardi pure chance so appena tananawe si mangi tu niente so cambiare a camminare si mangi tu niente so cambiare a camminare saratsika misy mo nangataka hoe tokony asiana indray ny buvette ato amitsika mba tonga andreo namatsika tsy hody any tokantrano tsony fa afaka mamonjy fotoana amin'ny 12 na amin'ny 2 ora tolakandro no zany zany a dia antsona ianareo chef de groupe rehetra Rana io misotranao zay fa vita somatsara ny fotoam-pivavahana zay nitondranao anay tamin'ity androandroany ity misotrany amin'ny tanana mahery zay natsotranao teto ka dia nandray zahay ary hitondra fahasoavana mody nandray zahay ka dia tsy andalo fotsiny ty taona 24 zay diavinay ity misotra Andriamanitra omenanao nahitra ny amin'izany zava-tsono lanitra ataonao eo amin'ny fiainanay izany afafiko ny rano Jesosy ho amin'ity fiangonana ity misaotra tompo amen. Bravitsika tompoko.